Natasa moa zany zandriny Blandine fa vignitry aminare za hitanà io, ia ie vignitry aminare za, zao izy ampilazay amin'ny nina iadana, ampilazay koa amy Blandine, lefy karaha vavinao igny, ha! Mais pourquoi moa zalahy silipo anahy miaraka amin'ny radio carte anahy nindesiny agny an! Mais pourquoi silipo anahy ndraiky radio carte anahy natany debaka? Fagnarahagna anay koa 35 francs hoe 35 francs non silipo anahy fa tsy mamaly non silipa vadinama koa anahy fa za mamaly eky malôha anao. Natasa, mais pourquoi silipo anahy, mais pourquoi radio carte anahy, za zalahy mifona rendraigny fa tsy te radio carte fitandrenesako hira a, silipo anahy za zay efa tsy misilipo, silipo anahy raiky igny ndesiny agny, za zay efa tsisy silipo eky, za tsy te raha magnanto tegna marigny raha koragniko aminare zany, ary niany koa ty, freko maty re, takle magnan'igny, oy marary loatra aminahy. Lefaka reo io. Ho alefa akagny aza mamaly eky baka anao. Bilandiny sakafo vilagno tsara be aminazy bilandiny bilandiny ampodiano silipo anahy ampodiano mo eh radio quartier anahy aminah bilandiny vilagno aminazy agny. Tsy tokony natany debaka io fa 35 franc zany fagnarahagna anay fa tsy 35 ariary. Izy koa 35 ariary mba haiko ma lafo be fa 35 franc franc 530 franc zegny le fagnarahagna. Tsy nazava taminareo moa zegny tagny an? Firaiky ry mianakavy za magnambara anareo firaiky e, firaiky e, ataoko manko nitsoaka talandohanareo mianakavy e. Vilagno tsara be Blandine zany. Ampodiano silipo anahy za akato fa tsisy silipo ô, ampodiano radio quartier anahy za hitandregny tantara ndraiky hira. Ya. Non signe pas tsy maintsy ampodinareo igny. Non signe pas. Non. Je dis non.